A! Any anie ka zao ny zavatra miseho e! Mpitandro ny filaminana anie misy tonga amin'izany re tompoko ô! Omeo 300 mille nareo ato, matory any ana, matory any anaty ala ny olona raha vao mandre misy mpitandro filaminana tonga. Tsy fantatra intsony na tena mpitandro filaminana fa rehefa manontany kosa aloha amina amin'ny maha mpitondra anay dia hoe mpitandro ny filaminana manararaotra ny fisavorontahan'ny governemanta. Zay zany le izy. Ary zay no mahatonga an'le izy hoe ratsy loatra le hoe inclusive et tout ça. Raha ratsy le izy nampiharina tao anaty tetezamita. Tsara le izy raha any anatin'ny repoblika. Satria dia milaza ho arovana minisitra ranona, ho arovan'ny cst ranona, arovan'ny CT ranona. Amiko izany ny mampitolona le teny amin'ny 2009, amiko a, nomena ny filoha Andry Andry Nirina Rajoelina ny fahefana, tsisy nommé zahay ireo raha tsisy sonian'ny filoha Andry Nirina Rajoelina, niasa ny RG nandritry ny zay 2 taona nanaovana ny marimaritra iraisana inclusive zay a, fotoanan'izao, fotoanan'izao raha anarina analan'izay tsy vato tsy parifary tsy edy tsy jerevana intsony hoe Mbola azony atao ve zany? Satria ny nametraka ny azony atao fa ny manala ny tsy azony atao. E, misy fotoana tompoko a, misy fotoana ifampiarahana. Fa na ny chef de parti nanolotra an'ireny, tsy teny zavatra maro aminao aho. Misy maka 200 millions mampiditra an'ireo vahiny tratrako ireo. 200 millions. Taiza no nandoavanareo an'izany? Ranona, ranona, ranona. Ha! Mpanao signature-na feuille de route tompoko ô! Hamono ny mpiray firenena amiko, hampiditra ny fireneko ny harem-pirenena ho ho loarina tonga dia lasa. Moyennant 200 millions. Mba fantatr'io olona io ve fa mitrongy volamena ohatran'izao un kilo par jour anie azon'ireny olona ireny e. Un kilo, un mille, 1 500 000 any Chine ohatra na any Dubaï. 1 milliard 500 millions par jour apetrao 40 andro izy firy? De 200 millions ho anao. Hein? Sady ampidirinao amin'ny laboratoire ifamono ny olona. Ekenao ny laboratoire. Nanao sonia feuille de route. Enao koa mbola manaiky ny tanindrazanao sy ny harem-pirenenao ho robaina. Amiko izany tsy mpanao politika. Sivana ho an'ny mpanao politika io lazaiko hoe atombohy any amin'ny any amin'ny fifidianana prezidana fokonolona io. Mba menatra ihany aho hilatsaka ho fidiana. Raha izaho sareraka zany hilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena na député, nefa ao amin'ilay distrika hilatsako tsisy prezidana fokonolona namako na ray ary. Asa na azonareo lesy hein? Fa zao aho manaonao fahatany re tsy fantatro na ekeko ny hoe tia tanindrazana litanie miala tsiny aho katolika miala tsiny tadiavina inona mangarahara inona daholo le nitantsaina teto za sareraka za ras-le-bol leo a Tofoka. Tofoka miantso ny mpiray firenena amiko a tsika tsy hanakiditra any amin'ny labora laboratoire fiandrianam-pirenena antsika arovantsika asiantsika lohany isan-tanàna zay olona manaiky an'izay zay ny iarahantsika manomboka zao. Raha tantika hoe andao atao ihany ilay fifidianana fa fifidianana filoham-pirenena no mitranga eo, zao fotsiny manahirana amin'ilay izy hoe esory ilay anankitelo dia avy eo indray raha ohatra hoe miova indray ny hevitra satria araka ny teninao teo hoe miovaova foana ange ny hevitry ny communauté. Laboratoire io, esory ny anankitelo. Azonao? Manaiky ary ilay anankitelo atao vohatra, zay fa vita ny essai ozy. Esory koa ilay 109. Izany hoe mbola mety ho tonga amin'izany koa io? Ay! Disa koa le naman'ny 109 tany amin'ny région. Azonao? De fantatrao zany a, iza no tiany hitondra ny tany sy ny fanjakana. Iza no efa nanao contrat tamin-dry zareo. Fa ny saosy avy ao Madagasikara dia higalabonan'ny zareo. Zay angamba le resaka. Fa rehefa manadihady sareraka, ahoana ny tena fanaovan'ny olona an'le contrat dia inona le tena ataon'le olona ao anatiny? Sao ny ataon'le olona e. Raisiko Serita. Tsy azo atao ny manendrikendrika olona. Anontanio ny eo amin'ny impôt sy ny douane. Tsy azo atao ny manendrikendrika olona. Mitaky amin'izay ny impôt sy ny douane aty ny taratasy sy ny rehetra. Efa naren'ny lehibe anareo ty ny. Zay zany e. Mazava zay. Efa lasan'ny teo aloha zany. Izany hoe tsy miditra amin'ny Asa na azonao kitapom-bolam-panjakana zao io? io resaka resaka jiro io. Jiro a! Nisy contrat vingtaine trentaine d'années fa ity société ity no miatoka ny groupe électrogène ampiasaina amin'io tanàna io. Izy no manao entretien, izy no manolo azy fa ny firenena malagasy Jirama nationalisé dia mpanofa. Dia rariny raha ohatran'io ny vidin-jirontsika. Zay anie le hoe privatiseo privatiseo. Za sareraka aloha raha za ataonao hoe raha za ty no mba lasa filoham-pirenena, azafady ampianariko ny zanatsika, ny zandrintsika, ataovy zay ahaizan'laisany an'io, tianay. Andana mody. Fa naninona tokoa Sareraka no tsy mba anisan'ny mpilatsaka nefa ny nitolona foana Sareraka nanomboka tany amin'ny taona 75, 72. Ny hoe hilatsaka filoham-pirenena ohatran'izao angamba no mba fijery hoe i Rakoto aho toa mba mitovitovy hevitra amiko. Rakoto koa rehefa mba resahako mba mihainohaino ahy. An? Ary le zavatra resahako, resahan'ny namako, resahan'ny vahoaka amiko any amin'ny andehanako any dia toa mba henony. Inona moa ny andeha hibahanako hoe za hifaninana amin'i Rakoto? An? Na tsy mpitondra miaraka amin'i Rakoto ary aho. Rehefa henon-dRakoto ny ampahan'ny hevi-bahoaka, za tsy miteny hoe ao amin'ny sareraka daholo ny hevi-bahoaka rehetrarehetra, mpiam, mihambo ary manao an'izany e. Fa hoe ny ampahany lehibe amin'ny hevi-bahoaka izay nifanerasera tamiko amin'izay mba sitraky zareo hotanterahana, inona moa ny hilatsahana. Fa ty kosa, raha io zavatra ataon'ny ataon'ny communauté internationale io re tompoko, Ka hanaiky daholo ireo retraretra ireo fa dia hoe béni oui oui ry communauté internationale, sareraka manana namana otranareo mahalala ny hivoahan'ity firenena ity tsy mila béni oui oui. Zay angamba le izy. Amin'izay kosa angamba hoe azafady mahalala fa tsy nanoro zava-doza izay eo anatrehan'i Zanahary eo anatrehan'ny razana, eo anatrehan'ny taranaka mifandimby, zay angamba mahalaza azy. Inona zany no mety ho ampitsontsika Sareraka raha tany ity ka hoe tena tonga tokoa le fotoana hoe andeha foana le fifidianana satria le olona ohatran'ny mikiry biby amin'izany le fifidianana. Zao le fifidianana e! Za miantso ny mpiray firenena amiko izay nilatsaka ho fidiana. Fantatro ianareo, misy tena tia tanindrazana aminareo ireo. Misy aminareo ireo manao aventure hein? Misy aminareo ireo na nanao aventure anie efa nandany vola. Fa misy koa ny be vola. Misy ny be vola. Hieritreritra hividy fanahana mpiray firenena. Avy aiza ny vola Sareraka? Aa, io dia teneniko anao e. Eran-tany a, rehefa vonoka hanompo ianao, hanompo an! Hoe za raha lany dia hanompo anareo dia misy manome vola anao an! Samy hafa ny hoe hanompo anareo Malagasy aho, inona moa no mba atolotry ny gasy anao eo fa ny fony sy ny sainy ny atolony dia vato. Amiko izany tsotra be. Ianareo rehetra ireo dia nanao litania fa tianareo ny tanindrazanareo. Tsapanareo fa atosika ho any amin'ny laboratoire tsika. Ny volanareo lany afoizo. Andao iaraha-miaro aloha ny fiandrianam-pirenena. Fa ity ianareo lany eo ka tsy manaja fiandrianam-pirenena, vonoy aloha, teny mihitsy aho, vonoy aloha ny androtokon'ny Malagasy izay miahay mihira ny Ry Tanindrazanay Malala sy mitempo ny fony rehefa mihira an'izany. Vonoy aloha. Zay ianao vao sur fa ho tafapetraka eo maharitra eo. Zay zany.